MTA manolotra ho anareo. Juridique. Dia Benny. Ozy Nirina na Nirinandria. Ireo namehana ny tantara. Nomena, Natacha, Diamondra, Jivy. Niaraka tamin'i. Jonathan. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. MJ Prod. Nanatontosa. Mirado. Juridique. Mafimafy koa akia ny androntsika androany iny Rotsy a! Eny hoa akia ko, marina e! Zany raha tsy tena mikorontana ambony ambany mihitsy ny saiko. Ny ahy raha akia no tena lozako. Tsisy miditra amin'ny saiko mihitsy ny fanazavana nataon'i madama teo. Angaha? Raha iny angamba akia no mivoaka any amin'ny fanadinana. Tonga dia zéro avy hatrany ny note. Hum! Mba marina e! Ny an-dry ary akia hitako hoe mba nahita nosoratana ihany ndry ilay teo a! Nenà izany aho ka tena nalalao stylo fotsiny nataoko mandrapahatapitry ny ora e! Hum! Indray aza ny an-dry. Aiza akia izany? Iny hoa, iny e! Tsy hitan-dry koa ve iny miaraka amin'ny ando iny e? Jereo ny akala raha tsy miseho amin'ilay ery e! Sady tsy menatra akory mifampitositosy amin'ny haja eny an-dalambe eny. Mahatsiravina. Salut nareo roa vavy an! Salut! Elaela mihitsy nareo zany tsy hita e! Fa ahoana e? Ko nareo tsy nefa miaraka amin'ny mpanjaka vaviko. Sady tsy izay koa moa mba ho inona e? Hita akia ko! Efa tsy mahafantatra anay intsony ny sasany. Sady ilay mpanjaka vavinareo koa ohatran'ny moana be izany. Tao akia. Tsy mahalala miarahaba akory tsy. Mba mitenena akia Ando a! Inona ary ity mody fanina be ity? Ka inona ary no teneniko eo zelahy e? Sady anao amin'izay rangahy mba efa taraiky ah! Zany hono e! Ndana atero ny mpanjaka vaviny lava sao dia tezitra eo koa io. Aleo izany izay roa vavy hiara-hody e! Elah efa misy namana manatitra tsy. Ok ary e! Ary eo ary aloha andeha hody izay dia rahampitso izany mihaona e! Allô mama a! Izay indray vao afaka niantso fa tena sahirana be amin'ny fianarako aho. Salama tsara ve mama any? Salama tsara retsy a! Gaga mantsy toa tsy niantso intsony ndry Kiko. Tena henjikejika be anie aty ry mama e! Indraindray ara moa alina be foana vao matory. Izany ve? Rehefa mandeha tsara akia ny fianarana dia izay no zava-dehibe a! Tandremo anefa variana amin'ny lehilahy any fotsiny a! Dia efa miteny aho izay. Mama koa dia mahita lazaina tsy. Aza matahotra mama e! Hendry tsara aho aty. Ny hendry ihany akia ny anarina. Eny hoa, efa henoko izay. Mama a! Ahoana akia? Efa ho lany anie ny sakafoko aty e! Tena amin'ny herinandro angamba sisa. Dia ahoana? Sao dia tokony handefasanareo indray aloha e! Izany ve akia? Nefa izao amin'ny sabotsy aho vao mankany an-tsena. Misy vola alaiko izay any amin'i Rabekoto dia izay aho vao afaka mandefa ho an-dry. Tsy maninona izany ka! Sady mbola misy koa anie ato e! Mino aho fa ampy mandra-pahatongany amin'ny sabotsy ireo. Eny ary e! Amin'ny sabotsy izany alefako an! Eny ry mama a! Izay aloha fa lany ny crédit-ako e! Amin'ny sabotsy aho miverina miantso dia alohan'ny handefasan'i mama a! Eny akia Rotsy a! Tafandrimandry ny zanako dia hendry tsara hoa a! Humm mama koa torak'izay e! Ao fa hendry tsara a! Bisous mama a! Bisous! Ary aleo amin'izay aloha hamerin-desona kely dia avy eo matory. Mba tsy tiako mihitsy rangahy ireny namanao ireny ka! Ary tsy ilaiko intsony koa ianao miaraka amin'ireny. Fa maninona kosa e? Efa namako hatry ny ela anie ireny e! Ka rehefa tsy tiako dia tsy tiako e! Indrindra fa le rotsy sy rotsy iny. Miseho milay be ohatran'ny iny. Sady anio koa miseho ho tiavina. Ary sao dia mba tia anao koa ary iny e? Sa efa miaraka angamba ny marimarina kokoa dia te hiverina ikala. Shi! Fa ianao ve adala e? Tsy manana saina ratsy ohatran'izany aho na dia efa ela ary izay ny mpinamana. Ary mbola tsy nitory fitiavana tamy mihitsiny aho. Ataovy ao an-tsainao izany. Iza no mahalala ny efa vitanareo tany? Aa ry Ando a! Aleo koa isika misaraka eto ka! Aiza ve rangahy ka isaky ny miaraka ohatr'izao dia mifamaly amin'ny zavatra tsisy dikany foana? Sady efa ho tonga koa ianao. Elah koa izany e! Ao fa tsy hamerina an'izany intsony aho e! Veloma ianao. Ah, hihaja a! ikala Ando iny ka. Tsy tiany hiresaka amin'i Haja mihitsy ve ki tsika? Nefa anie mba efa ela ihany tsika no namana tamin'iny e. Fa izay tiany kosa akia oa. Ndry aza marary fo amin'izany. Fianarana atao tsara dia izay e. Fa na izany ary akia, sady tsika koa anie efa ela no mpinamana be e. Fa le kala mbola velona iny mihitsy no misavika fotsiny izao. Le Haja koa moa amin'izany dia maivan-doha ohatry ny inona. Vao nahita an'i kala dia tsy maharay lamba. Nefa anie akia dia mahagaga anah fa eto akaikiny eto misy ihany fa tsy mba jereny akory e. Lety e! Aza mba ve ihany hoa! Efa akaiky tokoa akia ny tranonay fa mandra-pihaona aloha ndry a! Rahampitso indray an! Eny hoa e! Zay moa veko! Fa veloma ary ndry e! Rahampitso indray izany. Ihaja a! Ihaja moa namako a! Mba lesy mba adikao ny lesonako fa tena tsisy arako mihitsy izy teo a! Fa inona fotsiny no ataonao tao am-pianarana e? Sa variana mikitika telefaonina tao fotsiny indray? Aza mba masiaka be ohatran'io moa e! Mitalaho be tabataba be ny tao am-pianarana dia tsisy zavatra henoko mihitsy e! Fa tsy hoe kamo a! Hum! Amin'ny manaraka dia mba tongava aloha dia eny aloha mipetraka e! Fa za kosa tsy mahavita foana a! Ny ahy rehefa manahirana dia mbola miampy ny anao ihany koa. Eny lesy a! Ity ilay kahie dia avelako ilay lafiaraka mihitsy namako itsy a! Any a! Eny indray ary e! Fa maninona eto koa ialahy? Fa angaha tsy niaraka tamin'i Ando? Hay ndry! Mbola mandika leson'i Ando eto akia aho fa lasa niaraka tamin'ny namany vetivety izy a! Ary aiza Lalaina toa ndry irery no hitako? Mbola ao am-pianarana ao izy lesy a! Fa za hividy zavatra etsy fotsiny dia hiverina ihany. Hay ve? Ndry! Fa inona koa ity mampiseto an'lah e? Fa misy inona? Aa, tsisy ka. Hum, manafin-javatra amiko ianao fa mandainga. Fa tsy izany e. Ndry koa izany efa hoe tsisy hoa. Efa vita ve lesy ilay izy? Tsy hay aloha fa mazotoa nareo fa lasa aho e. Ndry! Ary toa rehefa tonga dia lasa izy. Fa inona angaha ny resakareo teo? Tsy misy ninininona ka. Nanontany fotsiny izy hoe lasa aiza hono ianao fa toa sambany mandeha irery. Dia novaliako fotsiny izy hoe ho avy eo aho hianto fa lasa niaraka tamin'ny namany vetivety. Misy zavatra koboninareo mihitsy angaha? Nareo fotsiny mody manao sarimihetsika eo. Tsory amiko fotsiny ny marina e! Iando ah! Tonga indray ianao an! Fahasarotam-piaronao mba asio lanjany ihany. Efa nambarako anao tamin'ny voalohany fa mpinamana be izay telo ka tsy mifanary izany. Fa ilay fihetsikao koa aloha mba amboary ka! Ka inona ary no maha mailomailo be anazy teo e? Raha madio ny sainy an, dia tsy tokony hanao ohatran'ireny izany mihitsy izy. Mbola maika hiverina any am-pianarana re izy ah! Fa Lalaina tsy tiany ho irery. Fa ianao koa aloha aza mampatezitra ahy ah! Ary efa vita koa ity fa aleo za andeha irery fa mahakamo be ahy ianao. Azafady ary e! Dia mijanona moa e! Hihaja ah! Mba endraso moa e! Ao fa tsy hamerina intsony ary aho e! Mampalahelo kely ahy akia Haja. Fa ahoana akia? Fa misy inona indray e? Hitan-dry e! Hum, za handeha hividy zavatra iny hono ndry a! Hitako mandika leson'i Ando ao izy. Angaha? Tsy hay kala na kamo na voasazy dia i Haja no misolo vaika tao. Ko maninona akia raha mba nampian-dry iny izy a? Hum. Sady tsika koa anie hatramin'izay efa mpinamana foana e! Tsy fahako tao ary akia tena tsy haiko tsy hitako ny lalana ko. Tonga tampoka i Ando dia za lasa nitsoaka. Indray no tsy hitako marina. Voa indray ndry tamin'iny an! Ah, izany aloha keo ihany fa ndao amin'izay handeha hody ka. Ménage koa ity efa vita ihany. Sady za izany efa tena noana an! Ndao ary e! Ary aleo aloha antsoy ny rojo hoe voaray any ary ve ilay vola sa ahoana? Fa sady tsy namaly message no tsy mba mi-bip akory farafaharatsiny. Firy moa ny numéro-ny teo? Antsoy e! Iny kosa fa mandray ka. Allô? Allô! Mama! Fa. maninona kosa akia izao nareo vao mandray appel? Azafady ry mama fa mbola miaraka amin'i Lalaina koa anie za io dia tsy henoko mihitsy e! Fa misaotra fa voaraiko ilay izy ka. Hay miaraka nareo? Efa nataoko be dia be izy tao a! Mino aho fa ampy an-dry mandritra ny 2 volana kosa iny an! Ampy ity ka! Misaotra! Zay aloha ry mama fa mbola aty an-tsena koa zay io a! Sao dia misy misintona eo telephone-ko. Eny ary e! Mazotoa ndry! Ee. Mamanareo nga kely niantso teo? Ie, mama kely niantso teo a. Humm, fa misy inona hono ki? Nandefa vola ho ahy izy fa efa ho lany koa anie ilay vatsiko ao an-trano e. Hay ve e! Andao ary izay no alaina etsy amin'itsy cash point itsy e. Andao akia eny amin'ny oty a! Sady iny koa tsy dia be olona dia tsy atahorana. Io marina. Sao dia misy manaraka eo tsika ko. Zay vao loza. Aleo marina akia mailo ihany a! Ny ratsy koa mantsy amin'izao efa tsy kely lalana. Sady lalantsika roa mody ihany koa iny. Jereo anie akia izany olona e! Mila hifanitsakitso mihitsy. Fa sabotsy anie akia androany e! Andro tsena. Normal be mihitsy raha ho be olona ohatran'izao. Andao ary hovidiana izay hovidiana fa maika hody e! Ndao ary e! Sady ny andro koa ity mahamay be rahateo. Rojo ô! Ody akia! Ahoana akia? Ato ihany ve ndry e? Ato akia! Samba samba marina! Mba mamangy akia fa ndry koa. Sady rehefa tsy mianatra ohatr'izao dia aleoko mba mankaty amin-driko. Aiza ve moa dia ndry foana no any aminay eo. Ka dia inona indray ary hono ny resaka entin-dry aty e? Sa dia hilaza bobo indray? Ndry koa akia! Fa za moa izany dia ataon-dry mitsatoka fotsiny eto am-baravarana eto? Tsy mba ampandrosoana akory ve akia ilay vahiny? Hay marina akia! Mandroso izany aty! Avia aty amin'ny efitranoko aty mihitsy. Dia inona amin'izay ary ilay resaka fa miandry aho e? Humm, eny ary e! Fa ahoana hoa akia? Humm, ahoana marina aloha ny momba an-dry sy Hajo ity e? Ohatry ny hitako miresaka mitokatoka an'izany foana mantsy nareo tato ho ato an! Mino mihitsy aho fa misy zavatra hafahafa afehin-dry anà. Isia, tsisy an'izany akia teo a! Resaka momba ny fianarana fotsiny ary ny anontaniako azoko. Humm! Izay koa anie akia tongava nikala hiandry iny foana e! Humm! Fa i Haja akia ohatran'ny manafin-javatra amiko izany e! Rehefa hiteny i Haja dia tonga foana i Ando. Tsy haiko hoe maninona. Mba ratsy vintana koa ndry izany. Ary sao dia mba ampijalian'ikala i Ando iny kosa akia izy a! Dia ohatra hoe mba tiany tantaraina amin-dry. Na koa hoe mety tian-dry izy ohatra. Inona izao no mampiomehy amin'izany? Hita fa tonga masiaka be foana ako. Fa tamin-dry nanao ménage tao am-pianarana iny ity an! Ohatran'ny misy zavatra tian'i Haja holazaina izany fa tsy haiko hoe inona. Fa sao dia mba tian-dry marina hoa iny? Aa akia, efa 3 taona anie akia tsika no niaraka teny foana e! Nefa izaho mbola tsy nahita ny fihetsiny na niteny hoe tsia raha misy izany. Sady ahoana koa moa akia ny iarahany amiko a! Asako. Nefa ary izy efa miaraka amin'i Kala Ianto. Izay aloha dia marina e! Fa avadika aloha iny resaka a! Humm! Ahoana ilay sortie amin'ny herinandro io? Raikitra ihany e? Ieko, efa raikitra iny ko! Tsika anie hono mandeha foana na dia tsy hiaraka amintsika ary Haja e! Sûr mihitsy hoa! Dia ataontsika ohatran'ilay tamin'iny ihany an! Ie! Sady andao koa hisakafo fa ohatry ny efa henoko sahady ny fofon'izy izany a! Ndao ary e! Rehefa avy eo aho mody fa efa miandry anà koa izay ny any an-trano. I Haja, ahoana marina lesy no avintsika ity? Ohatran'ny hoe mandeha tsisy jiro izany mihitsy fa dia mifampitaritarika eo fotsiny tsika sy ianao. Tsy azoko. Izany koa ve dia tsy azo e! Sao dia tokony hiseho any an'i Dada sy Neny amin'izay tsika? Hiseho? Ie. Fa ianao ve adala e? Fianarana ary mbola tsy vitako, hitonantonana ho any sahady. Ialahy koa izany tsy. Fianarana efa kely sisa io, sa tsy tia anah akory ianao? Andeha ary ataoko hoe hiseho any tsika e! Ka raha manontany zareo hoe vonona hitokantrano ve? Efa miasa ve? Sy ny sisa e! Aza miasa saina amin'izany ianao e! Raha mbola tsy miasa anie tsika dia afaka ao amin'i Dada sy Neny no mipetraka e! Dia elah koa afaka ampidirina ao amin'i Dada miasa. Aza manao toetra marivo tototra hoa. Aleo mihitsy aloha rehefa vonona sy niampy ny eo am-pelatanana vao miroso amin'izany ka. Tsy hitako izay mamaika amin'izany. Sao dia tsy tia anah ary ianao ty e? Sa miandry arotsy? Za indray le resaka. Tsy maintsy tafiditra foana. Ko maninona ary isaky ny hoe mandeha mividy zavatra ohatra dia rehefa miverina avy any aho dia hitako foana nareo roa sady amin'io tsara resaka be. En plus koa roa tsy irery no hitako miaraka aminao fa tsy mba hoe miaraka amin'i Lalaina izany. Izany ve tsy. Ajanony ihany izany resaka izany fa tsy. Ok Rotsy a! Fantsika ilay andro ve ki iny? Aiza akia izany? Itsy ampita itsy e! Sady, sady maninona indray e? Ohatran'ny hoe miaraka amin'iny bandy lava be iny izany. Tsy ireo nefa misakorokoroka be e! Dia tsy mahafantatra i Haja ve ki izao? Oay kosa e! Tena tsy rariny kosa akia izao a! Mampalahelo ahy mihitsy a! Efa tsy mety intsony kosa e! Ohatran'ny hoe mpivaro-tena izany. Vehivavy ratsy toetra tsy. Aika ohatr'izao ny atolotra efa tsy miaraka amin'i Haja. Eny fa nitsofoka tao anaty fiara ny an-dry dia lasa. Soa aloha fa tsy hita ny zika e! Dia tsy mahafantatra i Haja ve akia ny fisian'izao? Tena mampalahelo ahy akia i Haja. Aika vehivavy mpampirafy no mbola mpivaro-tena koa. Soa aloha fa tsisy idirako e! Ndry koa akia aza manao an'izany a! Namantsika foana anie i Haja e! Fa fotsiny mila tenenintsika sy ndry aminy izao zavatra hitantsika izao. Ka iza ary anie k'ireny anontaniana milaza fa hoe tsy hisy foana e! Tsy mety miteny mihitsy izy, tsy hay hoe maninona. Ary ndringa moa tsy amiany amin'ny facebook ka! Sady rehefa tsy mety koa k'iny miresaka mivantana dia aleo any indray a! Mba hafahafa kokoa manko ilay miresaka rehefa any. Eny e! Mbola mety eo ihany akia izany a! Fa andao aloha hividy an'ilay kiraro fa sao dia trarariva any anie tsika e! Lasa mety jejojejo mihitsy ange ry Rotsy izany e! Aiza koa e! Sa hifaninana amin'ny ando? Esi, entiko mandeha mivavaka akia fa efa simba be ilay ao an-trano ao a! Ary andao malaky fa tsy eo no mbola midorororo be eo ka! Dia mba aza masiaka ohatran'io moa fa inona ary ity? Aleo aloha mba hijerijery vaovao ato amin'ny FB ato ka. Sady ohatran'ny efa elaela koa aho tsy tato. Le fianarana koa mafy dia mafy dia tsy misy fotoana mihitsy ko. Andraso hoe. Humm! Ty zao misy message n'i Ando mbola ilay omaly iny ihany. Nefa izy tsy en ligne. Ary misy message ndrotsy anie izy izany e. Andraso hoe sokafana. Bonjour elah. Inona vaovao? Zao indray aho vao afaka mi-connecte dia mba mandefa MP. Salut! Tsisy vaovao akia fa sempotry ny fianarana dia izao indray vao ato. Indringa andeha amin'ilay sortie amin'ny herinandro iny? Ie, mandeha aho fa ahoana lesy? Ialahy koa angaha handeha? Tsy afaka akia fa tsisy vola, ny écolage amin'ity volana ity koa mbola hifampitediavana ko, aiza no ahitako vola 2000 ny sakafo entiko any koa manginy fotsiny. He zany fotsiny e! Afaka ampianay ialahy ka! Ny sakafo indray mitambatra aminay sy Lalaina. Tsy hanahirana be ve akia? Izany hoe ianareo vehivavy indray no hiantoka ny lehilahy? Aza mivaky loha amin'izany letsy a! Inona fotsiny ara no maha mpinamana antsika raha tsy hifanampy e? Tsy hoe vao tamin'ity anie tsika no nifankahalala fa efa ho 20 taona e! Marina aloha izay, dia misaotra mialoha akia, efa eo en ligne koa i Anta fa mazotoa aloha ndry e! Ok ary e, mazotoa nareo. Efa vonona ve kindry amin'ilay sortie? Ohatry e! Efa hatry ny ela mihitsy kia a! Tsy andriko mihitsy ary izay hahatongavana io ko. Zany a! Fa hono marina hoa e! Ho atao ohatran'ilay isan-taona ihany ve ki sa ovaina indray? Dry! Ary inona koa ty mampanjoretra an-dry tampoka teo ty e? Misy tsy mety angaha? Fa ohatran'ny mahatsiaro antsika telo ireny akia a! Zao ka lasa roa sisa. Ao, zay aloha e! Ohatr'izao tsika efa mifanilika fotsiny hoe iza no handro laoka dia iza ny handro vary. Ny ndry ady izany moa dia zara ara fa misy zava-pisotro hoentina fotsiny. Tsika sy ndry ihany no mimongomongo mifoha maraina eo. Eny ekeko. Fa iny asa fa mangina amin'izay aloha e. Ary mandeha irery anie izy izany e! Fa nankaiza moa no mpanjaka vaviny? Sa. Mbola taraiky any amin'ilay bandy lava be tamin'iny iny? Tsia, aza miteny intsony hoa! Bonjour nareo. Bonjour. Vonona tsara zany nareo handeha a? Fa angaha elah tsy handeha no hoe izay ahoana ka? Tsisy vola ry reto ah, dia aleoko mijanona. Fa angaha ihany tsy mba tenenin'lah dia mifanampy nareo e? Ary ahoana ilay resatsika tao anaty MP iny? Tsy azonareo amin'izany izy e! Ny azy ary efa manahirana azoko. Nareo ihany io ka. Hein? Inona fotsiny no maha mpifankatia raha tsy hifanampy? Manao fisainana maramara be koa izany nenilako. Afaka ampianay anie ialahy raha hoe tsy hanampy izy e! Hafa ihany mantsy ilay taloha. Ka. Tsisy kaka zany e! Soratany am madama fotsiny ny anaran'lah fa alohanay ny frais dia mandeha miaraka aminay elah. Efa roa be zao moa mandresy lahatra ahy dia aleo ekena zany e! Dia efa fantany ihany izany hoe mandeha elah? Niteny aho hoe mba ampio za fa mba te handeha amin'io sortie io. Tsy manam-bola hono izy e! Dia aleoko tsy miteny intsony. Aleo mihitsy koa tsy ho fantany any e! Amin'izay hitany tsara. Dia ny aminay zany elah no misakafo amin'io an! Fa aza adino fotsiny ilay gloum. Okay ary e! Sady efa maneno koa ny kiririoka fa andao hiditra any an-dakilasy amin'izay. Tonga ihany akia ity ilay fotoanako. Fa inona marina aloha no nataon-dry loaka antsika ao e? Dress! Amin'ilay ankafizana mihitsy akia. Rojo izany hoa rehefa mahandro sakafo, tonga dia amin'ilay manintona tsara mihitsy. Mino kosa aloha fa tsy handiso fanantenana anà ndry an! Matoky an-dry any amin'iny. Fa i Haja hoa kito ohatran'ny tsy hitahitako mihitsy a! Sa ve azon'ilay ikala hiandry indray dia mifikiriny any? Eny marina hoa. Tsika sy ndry fotsiny no midonahaka eto. Nankaiza nefa ny ankizy ary anie efa samy maka toerana hisakafo daholo e! Shh! Andao kay etsy ambody hazo etsy amin'ny malomaloka etsy no hipetraka rehefa tsy ho avy ihany izy ka! Sady aleo koa tsika to dia hihinana. Andao ary e! Ary alefaso ny matoa sy henoina hirahira fa mangina be. Tsy ahitana fonenana mihitsy koa. Ty tamin'ity ne ndry. Aiza? I Haja ve? Aa, kiala ihany e. Sady le bandy eo amin'ny terminal le miaraka aminy iny. Ndry koa efa nidobodoboka mafy be ohatry ny foko. Kiala ratsy saina be ne ndry. Ah, izy roa vavy marina. Ary toa manjombona be ry Tony e! Fa angaha tsy hoe lery? Jereo nenay, sady beau gosse no be sosy. Ahoana lesy chérie? Vehivavy makorelina mihitsy raha izay ndry ity. Inona? Avereno kely e! Makorelina e! Psst! Moramora kely ty vava. Makorelina ndry avy aiza a? Aoka reto izay a! Jereo anie fa aty amintsika daholo ny mason'ny mpianatra rehetra e! Ndry koa Rojo a! Efa ela ndry nitsikaritro fa adalain-dry foana i Haja. Tadidio nefa efa ahy iny, azo? Efa ahy iny dia tsy avotra izany! Mazava? Tandremo anie tratrako miresaka amin'iny e! Tonga dia ataoko maivana ohatran'ny volom-borona. Dia efa miteny aho izay a! Voaray e! Ary tsy hanadaladala izay hajan-dry aho eto an fa tsy ilaiko. Izay koa ny fahendrena ka. Lasa koa aho dia hay! Mahereza dia atanjaiko ny saina ry neny a! Aleo kosa izany dia hampiaraka amin'ny ankiziko amin'izay fa tsy. Lasalasa any koa e! Oak'izay ry Lalaina a! Mihidy hatramin'ny vavoniko anie marina e! Laoka matsiro be io k'efa mihinana a! Aza miraharaha izay vavany any. Miala tsiny zareo fa tena mbola nampirevy an-dry zalahy tary ambony tary aho dia izao vao afaka nankaty aminareo a! Nareo koa moa tsy hitako hoe aiza ny fiara niandehananareo ko! Ary inona no mahazo anareo toa lasa mborona daholo? Fa nisy inona indray teto? Jereo rotsy raha tsy manga no an'izany! Fa ahoana? Tonga teo anie ilay mpanjakavavinareo iny nanakorontana anay teo e! Mihevitra mantsy izy hoe Tsy aty elah dia mivovo ho azy any teto izay. Ny mason'ireo ankizy mpiara-mianatra rehetra ireo ary taty aminay daholo. Mba mitodika any aminareo roavavy izany ny mason'izao tontolo izao ko! Fa nareo aloha manja kely e! Indrindra fa i. Miverina kely aho. Ando. To, toy atsy fa. Ary tsy nampoizinao aho, amin'izay tsy hitako ny hadalana ataonao aty e! Vao tonga teto amin'ity toerana ity anie ianao dia efa hitako e! Fa, fa iza nitondra anao taty? Ataonao inona? Ary iza io bandy be io? Hum? Ankizin'ny mpanjaka vavy ihany do? Beau couple kosa ko! Sady mbola bandy terminale koa kay! Sady hoe hifaninana amin'ny olon-tiana? Hitanao ito manja kely ito? Manao t-shirt mangamanga io. Io no olon-tiako. Lava volo, hendry kely, tsara fanahy. Mangina e! Efa nampoiziko. Ka mandehana amin'izay mandeha fa mbola hiventsy ny hiram-pitia eto izahay telo e! Dia mahazoa fahafinaretana a! Zia! Lasa koa e! Tena tsy nampoiziko hiteny an'izany lah. Ary tsy taitra mihitsy anie ianao mahita an'i Ando miaraka amin'ny lehilahy e! Efa fantatro ka! Ary izay no nahatonga ahy sy nanampy ahy tamin'ilay nandehanako taty. Fa noho ny fitiavako anareo moa dia tsy maintsy nandeha aho. Moa koa efa niomana ny saiko fa hahita ny rafilahako aty e! Hay ve e! Mba lalina koa izany e! Humm! Fa tohizo aloha ilay vazo teo fa tapaka fa tsy. Tao aho! Tapaka mihitsy ilay film. Tratrako ity androany. Ho aiza intsony ity e? Ity no miseho manadala ny azy eo foana. Fa inona koa ary ny alehan'ireto aty? Eh! Ho aiza iny e? Aleo aloha modiana vanona sao dia miakatra eo ny haromotany io. Eh! Ndrika izany ry kala ratsy ity e! Aza malaky mitsoaka eo fa miverena aty! Tena manao dia maika ny an-dry Rojo. Inona no fika? Aleo mihitsy tonony amin'ny akanjo fa be marina be. Miverena ho aty aty! Eh! Marary akia izany an! Sady mbola tsy azo tenenina koa amin'io tsy ilaiko dia manadala ny haja. Mbola sandriana manao an'izany nefa an! Jereo anie akia raha tsy rovitra mihitsy ny akanjoko anaovan-dry azy e! Za anie akia tsy manadala azy fa izy no misisika miresaka amiko ka. Tsy ilaiko e! Ary izany aloha ny felako. Mama! Ary za koa nitaky eny an-kibo. Maty ah! Ahoana? Mbola sahy ihany? Ha? Tena tsy tafatsangana intsony aho marina fa fanina be. Ary folaka koa kay tongotro. Maty aho mama ah! Ndao amin'izay ry zareo andefa efa nahazo ny sahaza azy koa io ah. Tena mafy loha mihitsy izy mantsy. Ihaja. Nahoana ange? Miaraka amin'ny lahy ty nga lesy Rotsy? Hatramin'izao mantsy izy mbola tsy tonga fonako. Aa, za koa ary mitady azoko. Sao dia efa eo am-pianarana izy? Mety hoe misy lesona dikany na manao devoir an. Tena efa atao ho'a fa tsy ao izy. Zany ange no nankanesako aty amin'ny lahy aty e. Dia nankaiza fotsiny izany ka? Sa sao dia marary kosa ary izy e? Humm. Raha marary ary ve izy dia tsy hiteny amiko amin'ny lahy ka. Tena tsy mba fanao aminy mihitsy manko izao. Misy zavatra mahazo azy mihitsiny an. Ny aza hitako. Mahagaga koa izany an. Tena tsy mba marary izany mantsy Rotsy. Bonjour nareo, ary nga tsy tonga ny mpanjaka vavy? Ohatran'izao mantsy efa tsara resaka be ery. Ary sao dia mivonon-dry tany ary izy fa mody manatsafana eto fotsiny dry. Misy sipa ny anontaniana e! Ohatrizay. Ataoko fa efa miaraka zareo sa ahoana ry mpanjakan'ny foko taloha? Ampangino kely io vavan-dry petsopetsony io sao dia azo any koa an! Tsy mahatsaratsara ny fiainam-pitiavan-dry ny atao fa ny an'olona anidinkidirana. Sipa tsy mahay miaina tsy. Lasa koa e! Bonne journée rareo. Rotsy, fa ahoana izao? Iza nanao anao an'izao? Jereo anie ndry e! Mangana tarehy dia mbola mandringa koa. Fa iza hoa no nanao anao an'izao? Ry lanitra ô! Fa inona koa ty mahazo an-dry e? Ary ilay kala tsy vanona mihitsy izany no ratsy saina nanao an'izao. Hitako izy no miseho milay be sy be resaka ery teo. Tsy hamelako amin'izay kosa aloha iny raha tratrako e! Ampio aloha ary Ralaina i Batandrotsy a! Mbola tsy fifamaliana izao. Andao entina atsy amin'ny dispensaire fianarana atsy izy. Avy eo hita eo no atao. Fa aiza no tena marary anao e? Ny tongotra ry zareo no tena marary ahy. Ohatran'ny mioritra angaha. I Ando no namono ahy. Tereny fotsiny aho ry Haja tsy hiresaka aminao intsony. Nefa ianao mbola misisika miresaka amiko ihany. Dia tsy zakany anefa ny mahita antsika miresaka ohatr'izao dia izao ny setriny e. Tena tsy vanona tsy misy ilaivana azy mihitsy iny. Midongy ery no atao mpanjaka vavy ao am-pianarana nefa ratsy saina sy tia manambany olona loatra. Aleo fa teneniko iny rehefa mihaona amiko e. Fa tsy mety amiko mihitsy izao an. Bika bobaka be nefa toetra mirefarefa amin'ny tany. Aa! Ok izao ry Haja, vao mainka anie izy tezitra be amiko e! Efa nanafanafatra mafy mantsy izy. Aa! Aleo angamba isika tsy dia mifanerasera intsony aty am-pianarana dia aleo sy revy be sisa e! Tsy mety akia izany an! Mila toerina ny mpanao ratsy fa tsy misy miala maina izany eo. Tsy maintsy miaro ny olon-tiako aho e! Matiko ity androany. Iza no milaza mitety teneno an'i Haja indray ilay zavatra niseho tany am-pianarana tany? Hum, hay! Any hoa, valio ah! Marary kosa akia izany ah! Izaho sy Haja anie akia efa tsy mifanerasera intsony e! Dia mbola inona ihany ny an-dry e? Tsy izay vakiako lohan'izany e! Vonoiko ataoko tsy tafatsangana intsony ndry androany dia izay. Tena mifona akia. Mba marina e! Apetraho moa akia iny antsy iny a! Tandria tsara izany fa tsy mahay miaina. Hitan-dry ity antsy ity e! Efa nataoko maranitra tsara mihitsy. Didiako amin'ity ny tanan-dry androany dia amin'izay koa fantatry tsara ohatran'ny hoe izany fangirifiriana izany. Apetrako iny ah. Ohatran'izao ny anaovako azy. Aty tsara iny tanana iny e! hitan-dry e! Mandeha raha tsara mihitsy izy izany. Mandeha raha be ny izy izany e! Mifona akia za. Mahafinaritra izy izany a! Fa be andro mbola sahy. Tapa-firy ny teny mampalahelo ataon'i Hajanah aky izao a! Rotsy a! Rotsy! Andao amin'izay akia hianatra fa tara anie tsika e! Rotsy hoa! Toa tsy mamaly mihitsy. Fa nankaiza koa ary iny? Aleo rangahy tonga dia hiditra ary. Andriamanitra ô! Fa inona ity loza hitako ity? Maratra be ange ny tanan-dry e! Fa iza loatra no nahavanon-doza ohatr'izao? Any hoa! Iza moa ity fa tsy kala ihany a! Tsy namela mihitsy anie akia izaho teo e! Andray! Nefa efa tsy dia mifampiresaka mivantana amin'i Haja intsony aho. Tena mijaly akia izaho a! Tena efa tsy rariny intsony kosa akia izao a! Efa sangy mihoatra ny loha mihitsy. Ary raha mbola mitohy izao an! Dia tsy hamelana iny raha tsy manaraka hatramin'ny ain-dry. Tena mila mihevitra ny tokony hatao mihitsy isika Rotsy a! Aa, tena ho any ambanivohitra akia izaho. Aiza ve akia dia isaky ny mihaona amiko izy dia ataony ohatran'izao foana. Aa, tena mijaly akia aho. Mety niteny tamin'ny Haja izao i Haja dia tsy zakany ny vavany dia io aty amiko izy no nanaparany ny hatezerany. Tena tsy hitako akia izay hatao a! Very hevitra mihitsy aho. Dia resa-pitiavana ve akia no anaovana olona ohatr'izao? Tsy fitiavan-tena ve izany amin-dry? Ka izay akia aloha ny zava-misy dia iainako a! Fa tsy hianatra intsony aho fa handeha hanomana ny akanjoko dia ho any ambanivohitra. Any ve akia? Afara akia aza sao dia mitady ahy. Tena tsy vitako intsony ny miaina eto ka! Andray! Dia handeha ve akia izany ry? Iza intsony izany no mba ho namako eto? Eny ary e! Tsy maninona raha izay aloha ny hampilamina. Ho fampitaiko any amin'i Haja ny hafatra. Mahereza fona izany namako izany an! Ehe, fa saika adinoko akia. Aza manoro ny fisiako amin'i Haja mihitsy ndry a! Sao dia tongavany foana indray aho. I Ando mantsy ndry ihany fa olona mahitahita izay. Eny hoa! Izay ary aloha fa ilaozako ndry e! Sao dia tara eto koa aho mantsy. Eny akia. Fa mandalo eo ihany aho rehefa mirava an! Ie. Fa inona koa ity mampisefosefo be an-dry ity Ralaina? Songa ny lava-dratrako. Salut aloha e! Salut ndry! Ary nankaiza indray Rotsy fa nga tsy niaraka nareo? Sa nisy nahazo azy? Vao avy tany aminy mihitsy anie za io e! Dia maninona? Manafatra anah izy hoe aza manadalana azy intsony hono ialahy fa lasa misy mifofona e! Sady izy ary ao tsy afaka mianatra intsony. Tena tsy azoko marina e! Fa inona? Izany koa ve dia tsy azon'ny lahy e! Tsy mahazo mihaona aminy intsony fotsiny ialahy dia izay. Fa ahoana kosa e? Dia i Anto ve no ao ambadik'izany rehetra izany? Ie, izy indrindra. Nefa anie izay sy Rotsy mbola tsy niaraka e! Ary mbola tsy nitory fitiavana taminy aho na dia indray mandeha aza. Tena hoe resa-pitiavana ve dia miafara amin'ny famonoan'olona ohatran'izany? Ka elah anie rehefa tsy ho an'i Anto dia tsy tiany ho an'i Rotsy koa e! Lasa fitiavan-tena diso toerana izany e! Tsy maintsy mihaona amin'i Ando aho ary tsy maintsy mahita an'i Rotsy. Fa moramora ihany elah an! I Ando anie iny e! Sady mahery setra iny no mahavita zavatra tsy ampoizina mihitsy. Tsy rarahako izany e! Hihaja a! Hihaja hoa! Lasa e! Bonjour ndry, efa ça va ve? Bonjour elah, efa tsy dia maninona intsony aho lesy a! Fa inona indray no nataon'i Ando anao? Avelao any izany fa mankarary andoha fotsiny ka! Ka ohatran'ny tsy mandry an'izany anie ny saiko e! Dia isaky ny mankany am-pianarana izany ianao dia hiferitr'aina foana? Efa mahazatra ahy re izany fa aza dia misahirana any amiko a! Fa inona aloha ny vaovao ankoatr'izay e? Tsisy fa zao malahelo anao lava izao e! Mandeha tsara ve aloha ny fianaranao ao? Mandeha tsara ka! Aza miasa saina any amiko ianao. Izay aloha fa mba hanao azafady kely aho ry Haja a! Eny ary e! Mandra-peo ny rotsy. Ary aleo amin'izay aloha izaho handeha hanampy an'i Mama hanao raharaha fa tsy. Ah, i Haja an! Fa ino ty mampitanondrika anao ty e? Fa angaha lasa ilay sipa tsy foinao iny? Sa lasa nanambady? Tsy hitako tany am-pianarana mihitsy koa mantsy tato ho ato ko. Ianao daholo ny anton'izao ka! Tsy namelanao mihitsy mantsy raha tsy voaratranao an! Eny mety ho vonoinao koa ary izy raha mbola nijanona teto. Hay lasa vondrana any amin'ny sisiny koa! Wow! Milay kosa izany an! Zao i Haja a! Tsarovy an, fa tsy omeko an'iza n'iza izany ny fonao, anà irery ianao. Ary izay sipa mikasa hiaraka aminao an, dia ataoko ohatran'ny rotsy. Sipa mitapitsy. Eny ho'ako, tapy aminao, amour. Lehilahy lain'ny iny koa aloha, mbola mahazo amiko iny fanindao. Petraha tsara an! Ty eo anie iny e! Msoo! Toa saro-piaro ry Tony e! Mbola fitiavako an'i Rotsy no mahatonga ahy tsy miresaka aminy intsony satria misy mitady ny fofony ny ainy dia aleoko manaja ny safidiny fa mbola ho avy koa ny anjara masoandrony dia hitanao tsara fa ataoko mamirapiratra eo imasonao tsara izy ry mpanjaka vavy ratsy fanahy ty a! Seriazy e! Manonofy mihitsy ny elah ty izany e! Izy ary tsy sahy mipoitra tsonka. Aza maika e! Aleo hiditra any an-dakilasy fa miandrana koa ny malalako e! Lasa koa e! Vehivavy marikoriko tsy. Mihaja! Fa inona indray ny resaka nataonareo sy ilay kala tsy manjary iny teo? Tetika hamono an-dry koa anie hono izy e! Inona? Ary tsy hamelana hono, efa ho biby mihitsy iny. Miala amin'ny route izany izy dia hiditra amiko indray e! Fa efa mamomôly mihitsy koa ve iny sipa iny e? Hay intsony e! Fa hono hoa, manao ahoana izay rotsy any? Tsy hitako en ligne mihitsy mantsy izy, numéro-ny koa tsy haiko intsony. Efa salama tsara izy ka. Ilay feriny iny koa efa tsy dia maninona intsony. Mino aho fa efa ho sitrana izy. Malahelo azy akia aho. Kay! Oay le ty e! Fa iza koa izany mandena ny akanjoko izany e? Jereo anie ratsy koja be daholo e! I Ando le teo e! Fa ndao aloha soloina ny akanjon-dry fa jereo anie e! Na ento aty iny dia tiana aty hanaovana e! Hay mbola le kala tsy vanona iny ihany e! Matiko iny raha hitako eo androany. Izaho tsy mitovy amin'i Rotsy ka hanaiky tsindrindrina eto fotsiny an! Nomeko ny sahazana azy tsara iny tratrako teo. Hii! Ndry ve hiady amin'ny olona adala e! Jereo raha tsy aty amintsika daholo ny mason'ny mpiara-mianatra rehetra. Humm! Ndao hiala eto. Mama, andeha hiverina any an-tanàna rahampitso aho ka. Ohatry ny efa nizatra ny izy-dahako. Ndry ve adala e! Mbola tsy fay ihany ve ki? Jereo anie ndry e! Mitondra takaitra mihitsy io. Mama, efa lehibe anie aho e! Tsy hoe mbola zazakely intsony. Eo moa mama a! Sady efa iray volana anie sisa dia vita ny fianarako e! Rotsy a! Mijanona moa e! Ny nandehanan-dry tany efa tena tsy fidiny ho anà. Aty anie akia misy fianarana mitovy ny any an-tanà e! Ao rehefa efa vita ny fianarako dia hiverina aty any e! Ary hanomana ny tokantranoko amin'izay. Humm. Fa angaha efa isaka vadin-dry ity ka! Ary maninona no tsy mba nentin-dry taty izany olona izany? Mama koa izany liana be tsy. Raha efa nisy ve izany dia tsy efa nasehoko an'i mama e! Mba misangisangy fotsiny an! Sady mbola ho avy foana re izany e! Fa avelanao handeha ve hoa za rahampitso any? Ka te hahita an'ilay vinanto kako. Sady maika hitaiza zafikely a! Nareo koa ty ohatry ny zazakely ty. Ilay akanara mbola tsy haiko hoe iza. Ny zafikely sahady ny atao ao an-doha. Humm, omeo bazary ary mama andehanako hiantsena fa atoandro be kay ny andro a! Laozantsika mitaty eto fotsiny. Miverina eo aho avy eo dia valian'i mama a! Ia re, dia aza ela be rehefa any a! Hono hoa an! Eny hoa a! Ary aleo handeha mafimafy fa sao dia taraiky be eo indray vao hihinana. Dia inona indray re izany no ataoko laoka e? Sa ve hoe ilay mora masaka ireny no vidiako? Oh! Tonga ihany tsika ry Haja a! Aty no misy an'zareo. Tena mahafinaritra be kosa aty izany an! Ie! Mahafinaritra mihitsy aloha aty e! Sady hitan'lah a! Rehefa leva concert iny tsika an! Dia aty foana izay sy rotsy no mandeha. Aiza ho aiza eto misy an'zareo? Hum, eo eo amin'ny adiny iray eo angamba miala eto. Any kay alavitra be izany an! Hum. Fa angaha tsy tonga ny fiara mankany amin-dry zareo ka? Ohatra hoe bajaja, taxi moto. Hum, misy bajaja sy taxi moto mihitsy aty ka! Fa rehefa andavanandro ohatr'izao dia vitsy. Fa indraindray aza moa dia tena tsy misy mihitsy ko. Fa rehefa tsena sabotsy kosa aloha an! Tena hoe tsy hita indray izay safidiana. Dia miandry izany ko! Za kosa aloha tena vizaka be e! Tsy mahavita mandeha tongotra intsony aho. Inona koa ary ity kely aina ity e? Za vehivavy kely ity indray ve rangahy mahazaka mandeha ko? Fa indry za mety mahazaka mandeha ohatr'izao foana ko! Za nefa vao sambany e! Ndao ary aloha izany haka malokaloka etsy e! Eo isika miandry bajaja na ze mandalo eo any amin-dry zareo. Fa tsy hirotsy ve Ralainy ry tsy miam-pitoriana? Eny tokoa! Andraso hoe antsoiko! Rotsy! Rotsy! Ahoana akia? Oay e! Fa toa i Haja sy Lalaina angaha? Eny akia! Izay tokoa reto! Nanaiky mihitsy ange ny an-dry raha tsy tonga taty e! Terena ohatran'ireny iny ireny aho! Izany ve? Nefa vao teo izao izay sy mama no niresaka hoe handeha hiakatra any rahampitso aho. Nefa kay nareo tonga tampoka ko. Faly be aho raha tsy fahitako ihany ianao ah. Efa ho iray volana be izao. Izany e! Na izaho koa ary anie e! Hum, andao aloha izany hiantsena dia avy eo mankany an-trano tsika e. Zay ve rangahy ndry vao tonga? Ny afo ve ki tato efa ho lany fa mbola inona no nataon-dry tany e? Ise mama koa izany e! Misy vahiny re isika dia izao aho vao tonga e! Oay, kala Lalaina marina! Manahoan dry retsy a! Inona ny vaovao any? Manahoa maman Rotsy! Salama tsara ka! Tsy dia misy vaovao fa izao mba tonga mamangy anareo aty izao. Mama koa tsy hampandrosoana ve ry fa eto an-tokonana varavarana eto fotsiny dia samy vita e! Odryy! Mandrosoa zareo dia mipetrapetraha! Ohatr'izao akia ny aty aminay a! Tsy mitovy ny any aminareo e! Rotsy a! Andrahoy amin'izay akia ilay sakafo fa efa noana be ilay vahinintsika a! Efa mikarakara re ary mama a! Ary ingahy kely ohatran'ny tsy vaovao amiko a! Lalaina mantsy efa zatra mankaty koa. Fa fankaty nareo? Miala tsiny aloha amin'ilay fanontaniana e! Tsy maninona ka! Ie, tsy afaka mankaty mihitsy aho noho ny fahasahiranana e! Na dia miteny amiko foana aza ry zareo. Tsy mpankaty izahay ka! Mpinamana be fotsiny. Hay ve! Ka inona ary ny vaovao hoentinareo ka? Eo zareo mihinana, mihinana amin'izay fa efa masaka ity ny sakafo e! Ataoko mitovy tamintsika andeha sortie iny mihitsy ity. Misaotra betsaka akia a! Dia mazotoa mihinana daholo ary e! Ary iza aloha ny anaran'ity tovolahy ity e? Hay moa mbola tsy noteneniko i Haja maman'i Rotsy e! Miteny Rotsy? Kay! Kofona re aza! Fa inona koa ary izany resaka henon'ny sofiko izany? Moramora ihany aloha e! Irony rano sotroy! Nipi-maso aho lalaina vao niteny maman'i Rotsy hoe olon-tian'i Rotsy aho. Iny indray no tsy hitako marina a! Fa inona koa ary izany fanontanian-dry Mamy izany e? Fanontaniana mitovy amin'ny fanontaniana rehetra ihany Kiko. Dia mba moramora rehefa mihinana fa ohatran'ireny hoe misy manenjika ireny ve ki nareo? Misy zavatra angatahako ity ry zareo a! Sady tonga dia eo imasonareo eto no anambarako izany. Fa inona koa ary ity hitako androany ity e? Sa dia hanondrana eto imason'i Mamy eto mihitsy ve? Eto ary ny teninao anaka. Voalohany aloha dia faly aho mahita anao ry Mamandrotsy a! Ny faharoa kosa dia misaotra an'i Lalaina nitondra taty. Sambany aho mantsy nankatiako fa ny zava-dehibe kosa dia ity ary mino aho fa mahafaly anareo. Ry razako ô! Fa inona koa ary ity lazaina? Ve azy ity e? Matotra be ohatran'izao rehefa miresaka e! Tsy nampoiziko indray iny e! Rotsy a! Aa! Fa inona aloha ity mampidororo be an'i Rotsy e? Anontanian'i Haja moa? Ny anarako? Manontany an-dry Haja dia valio fa tsy mody mitapy eo ndry. Mba koa mika koa izany raolona ka! Sa ve eto no ilazan'i Haja ny fitiavana an'i Rotsy e? Angamba. Vonona ve ndry Rotsy raha alaiko vady ry mpanjaka vavin'ny foko? Mpanjaka vavy hoe? Fa angaha tsy hianto ny mpanjaka vavinao ka? Ka aloha izany Rotsy a! Ka tianao ve raha hiaraka hisambatra isika? Fianarana koa moa efa vita rahateo. Eh, eny ry Haja, vonona aho. Oay! Aleo mihitsy aloha akisako ireto seza sy latabatra ireto handihizako fa ela ny ela fa hitaiza zafikely any aho marina a! Mahay mandihy kosa anie izany maman'ny mpanjaka vavin-dry Haja izany e! Tara akia tena mba zendana mihitsy ko. Raha tsy eo imasom-bahoaka tsy mamoaka ny toetrako. Aleo kosa izy hifaly e! Zony anie izany e! Ie, fa izany eo ihany, fa ahoana izay ando an? Ndry nga ahoana? Bevoka tsy nanambady anie kiala any e! Angaha? Nanao ny tsy fanao tany dia avy eo nidaka ny bandy. Sady tsy aleo koa ve akia izany ho any an! Efa ndry izao no tena mpanjaka vavy mihaja. Marina mihitsy izany. Mpanjaka vavy ozy nareo teo? Ie, mpanjaka vavy ry Mamandrotsy a! Fomba fiteninay any am-pianarana izany. Hay ve! Nareo rankizy tena mahita atao mihitsy ka. Hiaja! Ahoana akia? Tena sambatra be aho lesy ry malala. Fa ahoana ka? Fa tanteraka ihany ny faniriako na dia tsy faran'ny olona aza ny fitiavantsika ko. Raha tsy mahaforona koa ny fitiavana tsy tafita. Izay aloha dia marina e. Fa andao letsy aloha tsika ho etsy a. Misy zavatra jereko izay mantsy. Ndao ary e! Fa inona akia no atao ato? Ohatran'ny mpivarotra ravaka anie ny ato e! Ka hijeriko ireo antsika sy ianao mihitsy anie no tena antony hankanisantsika aty e! Hay! Ka na zany aza dia mirobaroba be ianao an! Tsy fantatrao mantsy izay vidin'ireo. Eny hoa! Angaha moa tsy fantatrao fa anniversaire ny mariazintsika anie malala rahampitso e! Hay tokoa moa! Tena tsy tadidiko mihitsy raha tsy ianao izao no mampatsiahy. Efa voavidy ve nefa e? Atoandro eto ihany ny andro. Ie fa aleo lesy tonga dia mividy sakafontsika hariva. Dia aleo any amin'ny hotely tsika no misakafo atoandro. Tena taraiky be aty anie tsika raha mbola hanao an'izany e! Dia maharaka an'izany rehetra izany ve ny vola aty ka? Malala koa izany! Andao handeha fa tsy. Mba mangataka re tompoko. Mba mangataka e. Io moa ramose a. Madama. Io moa e. Mba mangataka madama. Hono e. Mangataka re e. Malala a! Fa tsy feon'ny ato ve izany e? Tena tsy maheno izany an! Sao dia mba mitovy kosa e! Mba mangataka e. Tena feony hoa ny heno teo. Ramose fa tsy misy ho an'ny. Ianao ity koa izany tena tsy mino mihitsy ka. E madama a! Mba mangataka e. Mbola tsy nisakafo mihitsy anie izay mianaka hatramin'ny omaly e. Mba mangataka madama a. Dia mbola tsy henonao ihany ve izany? Sao ary dia olona mitovy aminy fotsiny ary izany e! Ianao ity koa rangahy tsy mino mihitsy a! Andao anatiny eny mihitsy. Tena hiandy marina io Rotsy a! Dia inona izany no atao aminy? Jereo izy ity! Ramose sy madama a! Mba mangataka e! Mba omeo vola re hividianana sakafo a! Eo moa e! Efa nanomboka omaly hariva mantsy izay miaraka tsy nisakafo fa mba mangataka izay mba misy re e! I Ando? An? Fa inona akia no nahazo an-dry? Fa fa ahoana no ahafantaranao ny anarako madama? Dia tena tsy tadidin-dry mihitsy ve za e? Rotsy ihany anie ity e! An? Rotsy? Rotsy ve io? Ie. Eny akia. Dia io miaraka amiko io koa i Haja. Tena mifona reto a. Tena mifona. Tena maninona ny zava-bitako taminareo ary zareo a. Mifona. Efa mamela ny helokao re izahay sy Rotsy a. Misaotra i Haja. Tena misaotra. Fa firy taona izao io zanak'ndry io? Vao taona akia. Raha akia mahazo anay a. Zao aty a. Sady tsy mama no tsy dada. Tsy zoky tsy zandry. Tsy havana no tsy namana. Ok akia izahay a. Efa eto izay. Milamina tsara ve nareo mianaka ato e? Milamina tsara ka, fa. Fa maninona ka? Misy olana angaha? Ohatran'ny hoe manararaotra be anareo izany aho izay mianaka e! Amin'io koa mbola olana nisy ratsy taminareo ihany nefa dia nampiantranoinareo. Hay ve e! Tsisy olana ireny amin'izany an! Sady aza alefa lavitra hoa ny saina. Ataoko fa sady miasa koa anie ianao no ato e! Ny zazakely koa efa tezain'i Rasoa ato. Ka tsy mitombina mihitsy anie ny saiko e! Sao dia tokony efa handeha ary izay mianaka. Fa angaha ianao tsy tamana ka? Mihaja a! Tonga aho e! Hay tonga ianao? Humm. Ie. I Ando hono handeha fa tsy haiko hoe maninona. Ohatry. Fa tsy tamana intsony angaha ndry ry Ando no hoe handeha ka? Tsy hoe zanak'i Rojo aho. Sao vesatra be aminareo anie izay mianaka e! Aa ry Ando a! Zaranay ary anie ndry mipetraka ato e! Sady tsy mahafoy anareo intsony koa anie izay mivady e! Moa koa tsy te hahita anareo tamin'ilay niainanareo teo aloha intsony koa aho. Marina mihitsy akia izany tenin'i Rojo izany a! Efa fianakaviana iray izao isika ny ato. Eny ary e! Dia misaotra betsaka anareo mivady sahady a! Efa nareo mivady koa moa no miteny ka tsy hitako intsony izay ambara fa dia misaotra e! Sady hanao fety koa anie tsika androany e! Sa tsy izany lesy ry tiako? Eny ary mpanjakavavy tany am-pianarana. Nareo ve tena tsy. Tianao aho ianao tsy mahalala, tsy mahalala ooh. Nanolotra ho anareo teo. Juridique. Dia ben'ny. Rojo Nirina na Nirinandria. Ireo namehana ny tantara. Nomena, Natacha, Diamondra, Djivy. Niaraka tamin'i. Jonathan. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. MJ Prod. Nanatontosa. Mirado. Juridique.